Very toerana valo tamin'ny laharana maneran-tany napetraky ny FIFA i Madagasikara ka eo amin'ny toerana fahafolo amin'izato amin'ireo firenena araiky ambin'ny folo sy roanjato mpikambana ao amin'n'ity rafitra iraisam-pirenena ity no misy azy amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny laharana fahadimy amby roapolo aty amin'ny faritra Afrika kosa i Madagasikara, anisan'ny nampiemotra tamin'n'ity laharana ity ny faharesena indromiantaona manoloana ny centre Afrika ny volana marsa teo nandritra ny andro fahatelo sy ny fahaefatra tamin'ny fifanisana tamin'ny kanina tao amin'ny vondrona eo. Miha manalavitra ny laharana zato voalohany hatrany i Madagasikara.